Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Andro fahatelo. Mademoiselle Manitra, azafady indrindra e, sao dia mba afaka omenao anah retsy dossier 2002 retsy? Hay! Reto ary misy Njato a! Misaotra anao. Fa aleo angamba tsika Mademoiselle Manitra hifampiantso amin'ny anarana amin'izay a! Ohatran'ny tsy mety mantsy raha hoe mpiara-miasa ato nefa hifanonona amin'izany Monsieur sy Mademoiselle izany foana ko! Ahoana? Mety aminao? Ahoana moa no tsy hety e! Izany hoe fanajako anao ny antony niantsoako anao tamin'izany ko! Io indray ilay fitsikiny. Mandainga kosa aloha izay tsy ho ravan'izao sariny izao e. Na hiezaka ny tsy hijery ara tsy maintsy hanara-maso ihany rehefa lasa izy. Tena ohatran'ny manomboka babon'ity sipa ity ara angaha. Mbola tsy ampy ora iray akory nefa izay no niarahana niasa teto. Azafady lesy Ranjato a! Sao dia mba aty amin'lah le toy an'ilay dossier oay. Azafady indrindra fa tena tsy fantatro hoe manam-bahiny ialahy. Miala tsiny tompoko ô. Aa tsy maninona lesy izany ah! Tsy vahiniko izy fa tompon-tranoko mihitsy e! Eny e, miara-tompon-trano ato moa izany izahay manomboka izao e! Hay! Izy lesy no manitra, mpiara-miasa amiko manomboka androany. Izany e! Faly mahafantatra an'i Manitra dia tonga soa izany ko! Dia izy kosa no Rivo ry Manitra, mpiara-miasa amintsika ato amin'ny Apro, sady namako tsy foiko ihany koa an! Dia torak'izany koa Monsieur Rivo a! Faly hiara-hiasa aminao ato amin'ny orinasa aho. Hay, ary aleo mba tsy asiana Monsieur moa e! Tsika efa hifampizara ny manta sy ny masaka ato ihany ko! Manjary ohatry ny mifampihafahafa be, sa ahoana hozy ianao? Tsy maninona ka! Tena marina tsy misy kianina ny zavatra rehetra notenenin'i Ranjato letia e! Tena anjely ity fa tsy olombelona. Normal raha tonga dia simbasimba aminy ohatr'ireny Ranjato. Koa na za koa raha tonga dia te hitory fitiavana avy hatrany izany ko. Andray! Io koa fa ohatran'ny latsahan'ny varatra lery. Neverin'i lery efa nandainga mantsy ako. Izy ary nefa ity mitanàka vava tsy mahakombona intsony vao nitsikiany manitra nandritra ny iray minitra fotsiny. Ary aleo tairina fa mitady tsy hiverina eto an-tany mihitsy anie lery izany e. Fa inona tsara hoe ny tadiavin'i lahy teo Rivo? Le dossier nilain'i lahy teo ka! Hay! Tena sondriana be eo fotsiny mantsy ialahy ty ko! Aa! Tsy hoe sondriana fa mankafy ny hakanton'ity zavaboary manoloana aty lesy ah! Zavaboary? Manitra ve? Ka iza indray e? Mahay ihany Andriamanitra ry Manitra a! Fa ahoana ry Rivo? Ka zao hita maso zao ko! Nikajiany tanteraka ny nanamboarany anao. Sambatra ihany lesy ialahy Ranjato a! Maninona lty? Ka miditra ialahy mahita voninkazo dia mijanona ialahy mankafy ny hakantony dia mivoaka ialahy arahan'ny fofony manitra ko. Mba mahay miresaka koa ianao izany e! Ka marina moa izany ko. Aza dia mirediredy eo letsy a! Lazao anah le dossier notadiavin'lah lahy teo e! Hay moa, mitohy an'ity lesy ny saika hojereko fa Humm ok izao e! Ohatran'ny mbola sahirana be nareo izany. Ary aleo aloha za handeha fa mazotoa nareo a! Eny ary. Eny ary ô! Mazotoa Rivo a! Mazotoa koa ialahy e! Eh! Tena tsy vitako intsony ny hitahiry an'izany ato am-poko ato ka! Vao mitopy any amin'ny manitra ny masoko dia valiany tsiky kely foana. Ah, sao dia mba mifanojo ary ny ao am-ponay e! Aleo tsy andrasana rangahy sao atoandro fitery ronono eto ka ilaozan'ny omby miahaka. Sady rivo ary ireny efa manipy fitana sahady ko. Hum, dia ahoana anefa raha mifanohitra amin'izany ny ao an-tsaina e? Za koa ity te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony ko. Aleo tonga dia tenenina any aloha dia hita eo izay ambarany e. Tsy nisy nangataka vote maina akory ka. Manitra a! Ahoana izay ry Njato? Mbola sahirana be nga ianao? Aa ka! Efa ho vita ity ataoko ity. Fa ahoana? Misy ilanao anà angaha? Raha tsy manahirana anao dia misy resaka kely tiako ataoko aminao e. Hay, tsy maninona ka! Hoento ary ny resakao e! Miala tsiny aloha ry Manitra raha hiteny an'izao rehetra izao aminao aho. Tsy zakako mantsy dia aleoko vakiana aminao dieny izao e! Fa, fa nisy zavatra tsy nety nataoko angaha ry Njato? Aa, tsy izany mihitsy ka! Tsy, tsy misy idiran'ny asa fa ny momba antsika sy ianao e! Ny momba antsika sy ianao? Eny re ry Manitra a! Mety ho raisinao hadalana fa aza tsaraina amin'ny fahalemeko aho. Tena tia anao aho ry Manitra. Izany e! Ary babonao tamin'ny minitra voalohany nidiran'ny tongotrao teto amin'ity birao ity. Maninona ry Njato? Izany hoa! Tsy vitako ny hitahiry an'izany ato anatiko. Tsy vitako ny hiaritra ny hatsaranao isan'andro eto nefa manana fitiavana anao aho. Manitra, te hiaraka aminao aho. Te hifankatia aminao aho e! Aza atosika re za e! Mba ekeo re ny fangatahako e! Koa. Ka sao dia tsy mety izany ry Njato a! Ianao ange efa manambady e! Fahotana izany raha ataontsika fanahy iniana. Tsia ry Manitra a! Fitiavana tsy mba fahotana! Rehefa tia ahy ianao an, dia afaka manova ny zavatra rehetra isika. Njato a! Soa hanenenanao re izany e! Tena marina e! Fa tsy tia ahy angaha ianao e? Tsy misy tokony hanenenana izany ry Manitra a! Tsy hoe tsy tia anao aho ry Njato fa. Aa, aza tohizana intsony ry Manitra a! Fantatro fa mifanojo ny fitiavantsika. Fantatro fa tia ahy koa ianao. Aza miteny intsony. Njato. Ary maninona no mihiboka be ato an-trano ato ry Michou a? Maninona raha mba vohaina aloha ny varavarankely fa tena tsisy rivotra mihitsy ato izany ka. Hay tonga elah a! Eh. Mba nirava aloha kosa izy izany ko! Sa efa mahay tsara ny mpianatra a? Ka mba efa misy anazy aloha dia mba tafiala aloha tany am-piasana ko. Hay kosa ko. Eh, fa tsy zaranao aza ve e? Eny e! Raha ny tiako ve moa tsy ohatr'izany foana isan'andro? Saingy ianao no tsy azo ahifika amin'ity fitiavanao ny asanao ity. Ka raha tsy tiako ny asako dia efa ela ry Misoa no niala tao a! Zany foana koa no ilanao vaniny amiko isan'andro zao ko! Tsy mila vaniny kosa aho lesy fa mba miteny fotsiny a! Dia ahoana? Afaka mandeha zany tsika rapitso? Ah! Efa vita zany ny passation rehetra ko! Tsy afaka mandeha amin'izany aho e! Mbola betsaka ny zavatra ataoko! Antray! Ka tsy azoko ihany zany ko! Na efa voavaha ary ny olana dia mbola misy zavatra hafa tsy maintsy ataon'lah foana ve? Ka misy fotoana ny zava-drehetra ry Michou a! Ary sao dia ilay hiaraka amiko mihitsy ary no tsy tian'lah e! Raha izay ange dia afaka hoe maka congé ianao dia mijanona ato an-trano fotsiny e! Za ve dia niteny an'izany e! Ka izay no fahazoako azoko. Aa, mankaleo izany resakao izany ka! Aleo aloha hivoaka kely any fa sady mandreraka ato no tsisy rivotra fa mahasempotra! Izany moa mba toetran'lah ko! Ny fotoana kely ananana mba iarahana amin'ilay vady tsy misy fa zara aza misy fifamaliana kely hivoahana ny trano indray. Humm ze fandraisanao azy any tsy maninona e. Njato a! Njato! Lasa ihany izy. Inona loatra ara no nahazo an'i Njato e? Izay ataoko rehetra ohatran'ny tsisy sitraka daholo fa filam-baniny foana ny valiny. Efa tsy hitako izay tsy ataoko azy nefa ato an-trano ato. Arahana ny sitrapony fa ie e! Hikarakarana sy hanaovana sakafo tsara fa mbola miavonavona ihany. Fidianana an'ity rehetra ity fa mbola misy tsikeraina foana. Tena tsy azoko intsony ka! Ndry! Fa tsy ny fiaran-dRanjato ve ry mijanona ry? Ee, tena le 205 n'ilay ry mihitsy io. Fa maninona eto amin'izao ora izao? Andraso e! Fa ahoana Ranjato a? Angaha tsy mbola nody izany mbola tazana ety indray? Ah, ahoana Rarivo a? Efa nody aho fa mbola nivoaka kely aloha fa nisy zavatra tsy maintsy novidiako e! Hay! Gaga aho mantsy ko! Andro efa amin'ny fito izao. Ary maninona ialahy izany? Misy olana angaha sa. Hay! Tsisy inona letsy e! Ohatran'ny somary vizana kely fotsiny aho dia maka aina kely aloha vao miverina any an-trano any. Hum, hitako moa ny ohatran'ny tsy dia be teny izany ko. Fa zao Ranjato a. Tsy tafaresaka intsony tsika sy elah fa misy zavatra mba tiako angatahana amin'lah zay lesy e. Hoe ahoana lty? Manana olana ara-bola angaha elah sa? Aa, tsy any mihitsy ilay resaka ka. Tsy misy idiran'ny vola na ny tsy fahampiana akory. Raha izany mantsy dia tsy manina fa afaka mamonjy tsara an'lah ka. Ka inona ary e? Lazao iaraha-miaina. Humm, tsy izany lesy Ranjato fa tena potika sy rava manitra alo ty e. Maninona? Na vao roa andro ary izay no nifaneraserako taminy dia tena tsy mety ho afaka ato an-tsaiko mihitsy ity ny endriny sy ilay ohatry ny tsikitsiky kely omeny anah maraina iny a! Tsara resy izy a! Ary tena marina ny tenin'lah. Dia inona ny ao anatin'ny eritreritr'ialahy ka? Ka izay indrindra ny angatahako fanampiana amin'lah lesy e! Sao dia mba izy lesy no tena ho anjarako a! Mitopatopa mameno ny foko rehetra ao mantsy ny fitiavana azy. Efa mila tsy ho zakako intsony Ranjato a! Dia mba mangataka amin'lah aho hoe raha mba mifanojo lesy ny fitiavanay dia aleo izy mba ho anah. Miala tsiny aloha raha ohatra hoe miresaka an'lah an'izany e! Fantatr'ialahy ihany mantsy fa mpinamana isika sady mpiara-miasa. Nefa izy mpiara-miasa akaiky amin'lah dia. Andraso aloha Rarivo a! A! Tsy hoe manakivy an'lah aho na tsy te hamaly ny fangatahan'lah fa. Fa ahoana lty? Raha tsy diso aho dia ohatran'ny efa manana olona miaraka aminy izy iny a! Aa! Marina ve lty? Ka misy bandy mitondra moto iny mitsena azy eo rehefa hariva ko, rehefa mirava miasa iny. Tsy olon-tiany ve iny e? Za indray zao no sarotra ko! Fa tsy mbola mpivady akory ry zareo raha ny fijerin'lah azy e! Zay indray aloha no tsy fantatro an! Ny ratsan-tanany fotsiny no ohatran'ny mbola tsy misy peratra ko! Ty laingako e! Dia zako ny mamorona ankitsirano zao amin'ny rivo fa efa manana sipa mantra! Ny tena marina anefa zavatra hafa ny tanjoko. Sh! Aleo aloha rangaha handeha amin'izao a! Tsy ho hita eo ihany ve ny tohiny e? Humm eny e! Fa mba omen'lah lalana ve za raha mba hitory ny fitiavako aminy ary e? Ohatray, fa inona moa ny hanakanako an'lah amin'izany e? Raha anjara ve ny an'lisany? Ok ary e! Misaotra an'lah tsy nisorona. Aleo lesy handeha, ho hitantsika eo rahampitso a! Fa aiza ny lalan'lah e? Andao dia apetrako any aloha any lah fa tsy. Sa ahoana? Hay, tsy maninona ka. Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Mbola hitohy.